Nisy tamin'ny organisation RNS iny de nisy équipe na vétéran resaka tamiko hoe ratsy be hony le organisation, satria misy zany manao favoritisme. Sasany afaka milalao à l'âge de 33 ans, de sasany tsy afaka milalao à l'âge de 33 ans. De tokony asianareo faritra hoe rehefa 33 ans révolu de zay daholo ny olona rehetrarehetra, fa tsy asiana hoe ny sasany atao favoritisme de ny sasany tsy atao. Voyez ou pas? De ny zavatra teneny olona koa hoe sy lafo be koa ny stand. Stand tamin'ity taona ity, je crois que c'est 4500 euros. 4500 euros zany lafo be loatra. De inona koa no nilazan'ny olona taty koa? En fait, j'ai vu, je sais pas, ça c'est quelque chose que j'ai vu, le olona le manao délation reny, satria zany fantatra anareo tsara fa za lafo be reny rehefa makany amin'ny RNS ihany. Moi, minima, je dépense, je dis même plus combien je dépense rehefa ohatra hoe za many de makany amin'ny RNS. Donc olona anankiray minima, moi en tout cas, je dépense, mais j'ai dépensé 1000 balles. Donc on sait, c'est toujours environ dans ces eaux-là que je dépense au RNS. Donc tsy fantako hoe inona no nefa ny ankabeazany ny but-ny RNS tamin'ny voalohany indrindra de hoe mi-réunir ny gasy rehetrarehetra. Surtout fantatra anareo tsara fa ny étudiant no tena mpandeha ao amin'ny RNS. Je sais pas ka daholo aloha nareo aloha. Avant tout aloha Roby Narisoa aloha na tenaina. Donc comment dire, étudiant daholo no tena mpakany, étudiant daholo no mpanao sportif. Ny vétéran zany enfin, il y en a pas beaucoup, non. Enfin si, il commence à y en avoir maintenant, mais ny étudiant ny réunir étudiant neny tena zavatra ngeza natao tamin'ny RNS, tsy hoe fitandavam-bola be ohatra zany. De toute façon, c'est une association ne io e, association à but non lucratif, ko maninona manao zavatra ohatra zany? Donc c'est ça no mba zavatra tiako. Ny zavatra hitako koa, après moi, là c'est les critiques négatives que j'envoie, fa ny zavatra hitako tsara atao amin'ny RNS, moi je regarde pas les foot, hein. Moi je suis plutôt du côté artiste et tout ça. Ny zavatra hitako de tsara be ny sono tamin'ity, fa tsy sono ohatrany tamin'ny herintaona. Dommage ko avy ny orana. De ny hitako koa hoe be dia be mihitsy ny misy association suisse iny manao soka angamba ny anarana raha tsy diso, mahay manao danse be, c'est joli, misy initiation pom pom girl et tout. Tokony maka olona professionnel nanareo mampianatra an'ilay ankizy mandihy rehefa ohatra hoe pom pom girl zany, satria misy ana daholo iny. Misy, moi j'ai fait de cheerleading, donc misy zavatra azo atao zany de misy zavatra tsy azo atao rehefa manao cheerleading zay. De trois mampianatra an'ilay ankizy ohatra zao hoe de toute façon, j'ai vu qu'il y a du bon staff au RNS. Donc rehefa manana bon staff ohatra reny de rehefa ohatra zao hoe mampianatra, rehefa hoe misy hoe équipe ana cheerleading, de mba ataovy tsara le ankizy manana potentiel, de mba ataovy tsara le izy. Moi, c'est juste un conseil, hein. Donc zay no hitako ny dans la globalité, on s'est tous bien amusés. Ny c'est bien zay le teneko anareo hoe tsara zany no mifankahita amin'ny communauté anao indraindray. Ohatra zao ianao hanao projet zay, ça c'est juste côté spirituel indray ty e, manao projet nareo tsy miteny projet anareo, fa tsara nareo tsy mifandray amin'ny communauté anareo. Tsara atsika mifandray amin'ny communauté atsika zany maka force. C'est ça en fait, c'est se ressourcer. Raha surtout hoe raha olona ty andafy, raha ohatra mipetraka ty andafy de c'est important de se ressourcer de temps en temps. Donc c'est pour ça que moi je fais, ny olona manao pèlerinage à la Mecque, ny olona manao, moi je fais au RNS, na ohatrany hoe des fois, même si j'ai besoin de voir ohatra zao hoe olona mitovy amina, satria aty tsy de misy olona mitovy aminao de tu vois en soirée, c'est pas tsy zavatra mauvais le izy raha ohatra hoe dans l'intention de pas être mauvais zanareo ny tiako tena, satria mantsy misy migasy za tsy miaraka am'ireo gasy reo tsony, fa reo mpamitak'olona reo zao. Ny communauté vazaha fe mpamitak'olona. Ny ana rehetrarehetra ny fenoanina daholy a, fanjaranao a no misafidy ny olona mifanaraka aminao, c'est tout. En somme, c'est très très bien, c'est une très très belle initiative zany a. Fa zay zany e, de le anina VIP e, asa tonga de atao re ny zavatra hitako hoe c'est tonga aty andafy le orange tanareo, mi-bracelet VIP orange, c'est pas top. Azonareo tiako tenenina, changer koa, tonga de fantatra anay hoe zany Gestapo reny ohatra zao hoe ma orange, asanareo orange hita zany hoe misy ny association gasy a tsy tokony anana couleur politique, de VIP tsy tokony atao orange même ça, c'est fa voilà quoi. Sa hoe tonga de tianareo fantatra anay hoe nareo zany orange, de nareo koa mpa soutenir any Rajojo, de nareo zany manao blanchiment d'argent sa ahoana? Tsy any mihitsy ny tsy tokony any amin'ny RNS ny tokony anaovana an'io, satria de base a io a hoe réunion d'étudiants de base io, zay ny fa nanaovana an'io hoe réunion sportif étudiante aty Madagasikara, aty a France, hoe mba mifandray daholo zany, mifankafantatra zany ny étudiant rehetrarehetra eran'ny tamin'ny voalohany hoe raha en France, tamin'ny voalohany hoe eran'ny Ile de France fotsiny. Anjaranareo misafidy, anjaranareo mijery. De nous, on était bien que ce soit une association non orientée politique, fa masosopory be le hitanareo le badge orange fafao e. Voilà, en plus tsika tsy aty andafy, tsy tokony isy hoe pression ndry zareo any amin'ny any Madagasikara any, sa tena sa tsika tena hoe calme suspensif daholo mihitsiny. Voilà, zay no resaka koa. De ny tena hoe ny conséquence an'le izy zany, nisy ady zany tao e a, de raha tsy diso a ny tsisy fametrahana médaille a ny vétéran, satria tsy nisy finale, tsisy fair play. Moi, je suis pas sportive, hein, donc je fais plus de basket, hein. Donc voilà, normalement rehefa mpanao sport zany de mba tokony mba misy fair play, de mba zay e, aza asiana ntsony le favoritisme, efa tsy any dahako tsony tsika, fa mba aty a de mba asivo an'le esprit communautaire am'le milay, fa tsy le ratsy a, le fitiavan'olona zany a, de fandraisana ny étudiant a. Fantatra atsika tsara fa samy mba te hifankahita daholo, de samy mba te hirevy daholo, de samy mba mirevy amin'ny moyen any. Ahafantatra atsika koa hoe ny étudiant tsy manam-bola, ny étudiant tsy manam-bola, c'est tout. Zavatsy hoe zanakany général sy ny zanakany anina reny ara reny angamba no manam-bola sy ny zanakany sasany, fa raha ohatra hoe malgache lambda tsirairay tsy manam-bola ny étudiant, fa mbola miketrika. De anjaratsika zany a no mba mampidina rehefa mba te hiketriketrika anao ampiakatra amin'ny businessny izy a, de alefao izy mampiakatra amin'ny businessny, c'est simple, satria tsy tena hoe business ngeza be koa, fa mba amerina ny investissement atao amin'ny RNS atao hoe voilà, ny vola andehanany payer ny hôtel, vola andehanany ny lasantsiny fotsiny, ny volany payer ny péage lafo be ny e. Surtout il y en a qui viennent de Belgique, d'autres viennent de toute l'Europe e. De mba asivo eritreritra, satria zay a ny base-ny RNS de base zay hoe réunion d'étudiants zay, tsy mahay mifanampy fa matahotra hoe sao de e, nefa raha tsika mifanampy a, na izy a raha lasa alohanao a, tsy zaranao a raha ve hoe mananavana manan-karena, hoe mahafantatra gasy manan-karena, toy zay hoe gasy mahantra mitroatra foana ny fantatrao. Aiza ho aiza ny maizina zay zany e? De mba asivo an'le fair play. Za ko ny tenenareo hoe aza miteny-dratsy eny ambony podium, mba niezaka ihany a, de mba asivo koa zany niezaka anareo tsirairay avy am'le fair play e. Zay lay gasy mpanavakavaka tsy hevitra damoa milay indrisy ny tia. Bonne semaine, bonne semaine. Gasy tsy miova no fahitako azy, misy miova be de be. Je vois la nouvelle génération, je peux vous dire que il y en a qui sont très conscients, misy tena conscient am problème mihitsiny a. Zay le resaky tadidinareo le hoe barrière de la langue. Rehefa mba te ho any amin'ny ana koa ny tsy gasy teraka eto a, mandeha miditra communauté, de aza mezana rehefa mba miezaka amin'ny teny gasy. Ça, c'est important e. Zay fa bisou be daholo nareo a, courage be daholo a. Zay fa nyteny hoe tsy hijanona ela, de je vous embrasse fort a. Tahin'Andriamanitra rasana Zanahary, tahiny fanahy, tahiny fanahiny rano, tahiny fanahiny tanana, ny fanahiny hafa ary ny rivotra, tahiny fanahiny cette planète, de tahiny fanahiny tenanareo ao anatinareo no tena mahatanjaka indrindra ao anatinareo daholo zany. Otep de bonne journée daholo nareo tsirairay avy.